Enao lazainy hoe ambany, tsy afaka hitraka tsony. Enao hono efa lavo, izy foana ny eo ambony. Satria enao tsy miteny de lazainy fa resy. Satria anazy ny vola sady izy fetsifetsy. De izy samy miteny hoe Zanahary anazy rery. Izy hono efa avotra, enao tsy maintsy very. Ndraindray enao te hitroatra, te hamaly ze ratsy. Fa leo izy ho any, hivaly amin'iny atsy ho atsy. Tsy fantany mantsy, tsy resin'ny olona mangina. Toe-tsaina sy finoana ny enao fitaovam-piadiana. Ampio fanantenana, ny tanjonao mpanjino. Dia mpandresy foana enao, zay fotsiny aza adino. Tsy kivy tsy miondrika enao raha mbola mandia tany. Mitraka fa eto misy ambony misy ambany. Dia reraka eo izy hanenjika anao dia amin'izay henoy ny hiranay hoe. Na be mpamingana enao be mpanadala e, aleo izy ho any. Manana finoana enao fanantenana e, aleo izy ho any. Ho sasa-poana izy manenjika fara e, aleo izy ho any. Tazomy mafy ny toe-tsaina fa tsara e, aleo izy ho any. Satria enao tsy namaly dia sahy mipadona. Loza ho azy raha ny marina niniany finoana. Enao tsy tompon-tsafidy satria hono izy bandy. Lazao azy fa ny fitia mahery noho ny sandry. Enao hono le ambakainy foana hatramin'izay. Teneno azy fa tsara manome no mandray. De ajanony hoe le zesta be sy taimbava. Fa olombelona izy ndray androany mbol ho rava. Tsy fantany mantsy, tsy resin'ny olona mangina. Toe-tsaina sy finoana ny enao fitaovam-piadiana. Ampio fanantenana, ny tanjonao mpanjino. De mpandresy foana enao, zay fotsiny aza adino. Tsy kivy tsy miondrika enao raha mbola mandia tany. Mitraka fa eto misy ambony misy ambany. De reraka eo izy hanenjika anao de amin'izay henoy ny hiranay hoe. Na be mpamingana enao be mpanadala e, aleo izy ho any. Manana finoana enao fanantenana e, aleo izy ho any. Ho sasa-poana izy manenjika fara e, aleo izy ho any. Tazomy mafy ny toe-tsaina fa tsara e, aleo izy ho any. Yeah, avy aty amin'ny rabosy vazo ray atolotra ho anao, ho anao io izay mbola voatery voatsiny hatramin'izao noho ny ataon'ny sasany, noho ny aretina samihafa, noho ny fitiavan-tenan'olona anankiray, noho ny fialonana, noho ny hetraketraky ny fiainana andavanandro. Yeah, fa manomboka eto, manomboka androany, zao dia zao, dia mila resenao ireo retraretra ireo, satria ianao manana fanantenana, satria ianao manana tanjona, satria ianao manana finoana, satria ianao mahery, satria ianao mpandresy. Yeah, dia amin'izay ho tratranao ny tanjonao, matoky anao za.